Mianakasy tompoko vavy. Ray andro alohan'ny havitanan'ny baccalauréat isika androany. Manainga ny rehetra mba ho tony, indrindrindrindra ianareo mpianatra manao ny baccalauréat. Nisy tokoa omaly ny fuite de sujet. Rehefa izay amin'ny toe-javatra toy izany dia ny sujet de garde no nampanaovana ny baccalauréat manomboka androany. Zay fuite de sujet izay dia nahakasika ny série A tao anatin'ny baccalauréat enseignement général. Koa miangavy antsika rehetra zany hanohy ny asa manodidina ny baccalauréat ary isika ray aman-dreny koa hanohana ny zanantsika izay manala ny baccalauréat. Isika mpianatra rehetra hanohy antsakany sy andavany izany fanadinana izany. Amin'ny zoma no sisa anaovana ny épreuve ny éducation physique et sportive ho an'ireo izay voakasika izany. Ny mpianatra rehetra hafa kosa raha ampitso dia ho tapitra ny fanadinana rehetra. Ho an'ny mpianatra manokana ao amin'ny lycée technique Alarby, ireo mpianatra rehetra izay nanala baccalauréat tao amin'izany lycée technique izany. Manainganareo koa ho tony tsara ary hanohy ny fanadinana. Raha ampitso tolakandro no anaovana ny fanadinana physique chimie izay tokony natao androany maraina ka tsy totosa izany. Araka ny tsodrano natao ho antsika rehetra nanala ny fanadinana alohan'ny izao fanadinana izao dia ny baccalauréat tsy diplôma fotsiny fa varavarana hoy misokatra andehananareo rakizy tsirairay manala an'izany baccalauréat izany amidinga maha-olombelona lehibe anareo izay andeha hiasa ary andeha zany andrato fianarana ambony ahafahana misitraka izay asa izay sahaza anareo tsirairay avy. La rehetra voakasiky n'io fuite de sujet io na ny mpampianatra izany na ny mpianatra dia efa voasambotra avokoa ary efa eny anatin'ny gendarmerie pirenena zany ny enquête rehetra amin'izao tsika miteny izao. Ny fanaparitahana koa ny sujet anatin'ny réseaux sociaux dia efa nandraisana ihany koa fepetra zany amin'izao fotoana zao eo anivon'ny cybercriminalité. Tsy maintsy mandray fepetra moa ny fanjakana ary heverina sy antenaina fa amin'io avy dia tsy hiverina intsony ny zavatra toy izao. Dia mbola mamerina amintsika rehetra zany ny fahatoniana sy ny fanohizana ny baccalauréat hatramin'ny farany.